3X, Manul Genau, Nivovo. Fale manatitra ny arabandray tompoklasy tompokovavy ary manasanao mpanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MaTV. Ho fanatsarana sy ho fanamafisana ny fahaizamanao ndreo vehivavy mpanao gazety eo amin'ny resaka fahazahoana vaovao dia nisy ny fiofanana izay nomena azy ireo niarahana tamin'ny UNESCO amin'ny alalan'ny Godmada sy ireo mpiantsehatra momba izay nanomboka ny alakamisy teo ka hifarana rampitso etsy amin'ny hôtel Panorama. Zemimara Daniel sy Tsiry Rakotoarson. Vehivavy mpanao gazety misa 50 no nahazo fiofanana momba ny lalàna amin'ny fahazoana vaovao na ny loi sur l'accès à l'information niarahana tamin'ny UNESCO amin'ny alalan'ilay tetikasa Godmada. Isan'ny fampizara fahalalana tao anatin'izany ny avy amin'ny Bianco. Fiofanana andro izay iarahana amin'ireo mpanao gazety vehivavy izany dia fiofanana iresana indrindraindrindra momba ny accès à l'information, izany hoe ho fahazoana mitrandraka vaovao sy mahazo vaovao. Samy resaka eo ny mpanao gazety hoe inona daholo ny fetraika an'ilay tsy fisian'ny lalàna dia inona koa nefa mety hoe tombontsoa amin'ny fisian'ilay lalàna. Dia maro ihany koa ireo mpampiofana izay efa ampitraika efa mizara sy miresaka ny hoe inona ny tena ilaina lezy. Ohatra an'izao androany araka tamin'ny DG Bianco dia niresaka hoe inona daholo ihany koa ny mety ho limita sy mety ho avantage n'ilay accès à l'information. Ny antony nanasana ny Bianco manokana androany satria tsika koa indraindray mieritreritra hoe zoro ilay fahazom-baovao fa misy ihany koa nefa ny lalàna izay mametra an'izay fahazom-baovao izay. Ohatra hoe raha noresany DG Bianco androany izao dia miresaka hoe misy lalàna izay mametra ny Bianco tsy hamoaka an'ilay vaovao izany satria araka ny fantatsika misy ny secret de l'instruction ohatra dia tsy afaka mamoaka izy. Dia izany izany anisan'ny napita tamin'ny mpanao gazety ihany koa hoe marina fa zoro ilay fahazom-baovao fa misy ihany koa nefa ny fetrany dia misy ny fifanakalozana sy fampahafantarana an'izay. Mahaliana ny fiofanana hoy any a satria misy ny fifampizarana traikefa. Ny tena mahaliana amin'ilay izy aloha voalohany indrindra ilay partage d'expérience avy any amin'ilay formateur ny avian'ny olona formena tsirairay dia ny expérience an'ilay olona formena tsirairay koa. Ilay formateur moa manome zavatra vaovao, mampianatra zavatra vaovao. Ohatra ny hoe dia efa tao amin'ilay milieu foana ianao dia misy zavatra afaka ianarana na dia ilay olona efa professionnel na ilay olona vao mianatra arana. Dia ilay zavatra andrasana Information gama, information dans le sens hoe inona ny ataonay exactement ahafahanana manana accès an'ilay information, genre quel hoe inona no action ho ataonay manaraka izany hoe concrètement c'est ny personnellement ça va être indrasako. Isany ny fampizarana traikefa niarahana tamin'ny fandriamanarivo ihany koa ny resaka journalisme d'investigation.